Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Hietry ny nofo, hahatakatra ny saina, hirehitra ny fanahy. Amen. Faly miarahaba antsika isam-baravarana, isan-tokantrano indray amin'ity andro anio ity. Ny mpanomponao Pasteur Rentso Razafimandrato no miaraka aminao ary mbola ao anatina lohahevitra mafonja isika, Esprit d'excellence. Efa niresaka zavatra maro tsika, niresaka tsika hoe ny excellence dia zavatra tsy mahazatra, mihoatra noho ny mahazatra no iainana. Resahantsika tamin'ny farany hoe ara-panahy ny excellence. Ara-panahy vokatra ara-panahy. Hiresaka tsika androany ny antsoina hoe ny lalana makany amin'ny excellence dia ny fananana ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Teneno hoe fanatrehan'Andriamanitra aho e. Androany aho dia milaza manokana amintsika tsirairay avy hoe fitaizana mahitsy be androany. Mety ho antsika any an-tokantrano, mety tsy dia mahazatra anao loatra ilay hoe mahitsy be, fa misy zavatra mila mahitsy, misy misy fitaizana mila mahitsy mba hahatonga antsika ho soa eo amin'ny fiainana. Daniela toko fahadimy andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-14 ary. Daniela toko fahadimy andininy faha-11 ka hatramin'ny faha-14. Izao no vaky ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo. Misy lehilahy ato amin'ny fanjakana ao izay manana ny fanahin'ireo andriamanitra masina ao anatiny. Ary fony fahaveloman-drainao, fahaveloman-drainao an, dia hita fa nisy fahazavan-tsaina sy fahalalana ary fahendrena tao aminy tahaka ny fahendren'ireo andriamanitra, ka nataon'i Nebokadnezara mpanjaka rainao, dia ny mpanjaka rainao an, hoy izao, ho lehiben'ny ombiasy sy ny mpisikidy sy ny Kaldeana ary ny mpanandro izy. Fa fanahy hendry sy fahalalana sy saina ary fahaiza-milaza nofy sy fanambarana teny sarotra sy fampisehoana zavatra miafina no hita tao amin'izany Daniela izany, izay nomen'ny mpanjaka anarana hoe Beltesazara. Koa aoka antsoina Daniela fa holazainy ny hevitry ny teny. Dia nampidirina teo anatrehan'ny mpanjaka Daniela. Ary ny mpanjaka dia niteny ka nanao tamin'i Daniela hoe, Ianao mantsy no Daniela, ilay isan'ny babo avy amin'ny taranak'i Joda, izay nentin'ny mpanjaka raiko avy tany Joda. Efa reko ny aminao, fa ianao manana ny fanahin'ireo andriamanitra, sady misy fahazavan-tsaina sy fahalalana ary fahendrena tsara hita ao aminao. Amen. Misy lehilahy anankiray eto izay manana ny lazany. Daniela ny anarany. Daniela dia nalaza be, nalaza teo an-tanàna. Ary ny lazan'i Daniela dia tonga hatrany amin'ny mpanjaka. Tonga hatrany amin'ny mpanjaka hoe, Ô ry mpanjaka, eto amin'ny fanjakanao eto misy olona hafakely. Misy olona tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Fa ahoana? Io olona io olona manana manana an'Andriamanitra manokana ao anatiny ao. Tsy mitovy amin'ny olona rehetra fa olona tena lalin-tsaina, manana faharanitan-tsaina, manana fahendrena, manana fahalalana miavaka. Ô ry mpanjaka, io olona io, raha ny fisainana avoakany, tsy fisainan'olombelona intsony, fa manana fanahin'Andriamanitra io lehilahy io. Mba ira, mba raisintsika an-tsaina hoe, rehefa fosaina izany Daniela, dia ny fosa momba an'i Daniela, fosa tsara. Tena henjana, tena hafa mihitsy e! Rehefa miresaka amin'i Daniela izany ianao, vaha daholo ny problème. Rehefa miresaka amin'izany Daniela izany ianao, zavatra manahiran-tsaina tonga dia mazava. Za mba manonona, ho anjaranao anie izany manomboka androany. Ho resahan'ny olona amin'ny zavatra momba ny zavatra tsara ianao, fa tsy momba ny zavatra ratsy intsony. Ataovy amen mafy be. Satria maninona? Ny olona rehetra dia nahita hoe nen'i Daniela. Le zavatra tsara ao amin'ny fiainany, tena Andriamanitra miaraka aminy mihitsy. Mba raiso an-tsaina hoe hatramin'ny tsy mpivavaka ary, hatramin'ny olona manompo sampy sy mino fanompoan-tsampy ary, mahita hoe nen'i Daniela ny résultat eo amin'ny fiainany na hoe ny vokatra eo amin'ny fiainany, tsy noho izy fa noho i Andriamanitra eo aminy. Rahalahy sy ranabavy ô, ny olona anie hahita vokatra eo amin'ny fiainanao an, tsy noho ianao fa satria miaraka aminao Andriamanitra. Rahalahy sy ranabavy, ny lalana mankany amin'ny. Esprit d'excellence iarahantsika androany dia io secret an'i Daniela io. Hoe ahoana ny ahafahanao manana hoe Andriamanitra miaraka aminao isan'andro isan'andro. Raha hiainga avy tany Egypta ny zanak'Israely, Eksodosy 33, efa tafita ny Ranomasina Mena izy. Mosesy amin'io efa lehilahy mpanao fahagagana. Mosesy amin'io efa manao zavatra tsy takatry ny sainy. Fa ny mbola adihevitr'i Mosesy tamin'i Jehovah dia tsotra, Jehovah ô, zavatra iray ny angatahako aminao, aza mitondra anay hiakatra hiala ety raha tsy araka aminay ny tavanao. Izany hoe, na Mosesy ary dia mahalala koa hoe aa, ny secret-na fiainana, Tsy hoe Andriamanitra ô andefaso volamena be dia be izahay na hoe Andriamanitra ô assureo ny fiainanay isan'andro isan'andro a, assureo ny sakafonay. Betsaka amintsika ireto zao mieritreritra hoe za zao a raha vao assurena fotsiny ny sakafoko a, fidiran'ny mpianatra a, mba mandeha vacances kely izahay dia efa milamina. Za mitsodrano aloha, mandehana vacances, mandehana any amin'izay toerana mba mahafinaritra anao, mba mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Fa misy zavatra rahalahy sy ranabavy izay ekena ny fahamarinany hoe raha vao miaraka aminao Andriamanitra, raha vao manana ny fanatrehan'Andriamanitra ianao amin'ny fiainanao, tsy maintsy hiavaka amin'ny fahatsarana ho azy ny fiainanao. Ho fiainanareo mianakavy anie izany. Te, apetraho ambony lohanao ny tananao dia teneno hoe fiainako manokana anie izany. Dia midina ao amin'ny ankohonanako anie izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ilaintsika. Raha kristianina dia ilay fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Marina fa ilaintsika ny tsodrano, ilaintsika ny fahasoavana, fa mihoatra ny zavatra rehetra ny fanatrehan'Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika. Averiko farany fa goavana loatra. Mba raiso an-tsaina hoe eo an-tanàna ny lazanao dia tsy hoe henjana be ka hanao mofo gasy ka tsy olona rehetra. Na hoe tena mahafinaritra be ny fiainan'ireo fa ny mampalaza aminao dia hoe miavaka mihitsy ireo olona ireo satria manana an'Andriamanitra ao anatin'ny fiainany eo ary ilay vokatra eo amin'ny fiainany tsy vokatr'olombelona, tsisy olombelona mahavita zavatra ohatry ny vitan'ireo fianakaviana ireo fa matoa ohatr'ireo ny fiainany a, misy Andriamanitra mihitsy miaraka amin'ireo olona ireo, ho marina aminao anie izany. Za dia manonona hoe hanaraka anao a sy ho fijoroana vavolombelona anao anie izany. Ny lalana tsara indrindra iainana ny excellence dia ianao rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Josefa no nampalaza anazy. Tadidinao? Niseho teo amin'i Farao Josefa. Genesisy 31 andininy faha-38. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Mba ny mpanjaka mihitsy anie to miteny a! Hoy ny mpanjaka mantsy amin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka io ve isika, izay manana ny fanahin'Andriamanitra ao anatiny? Mba raiso an-tsaina hoe ilay mpanjaka mihitsy no miaiky hoe manan-javatra manokana. Any am-piasana anao ny lehibe anao hiaiky mihitsy hoe manan-javatra manokana ianao. Ao an-tokantrano ny ray aman-dreninao hiaiky mihitsy izy ry tanora hoe hafa ny fahendrenao. Eo amin'ny fiarahamonina hiaiky ny namanao hoe raha ity olona ity dia hafa mihitsy. Amin'ny anaran'i Jesosy ataovy hoe amena mafy izany. Satria maninona? Raha vao manana an'Andriamanitra ianao dia tsy maintsy misy vokatra hafa. Averiko fanindroany, raha vao manana an'Andriamanitra dia tsy maintsy misy vokatra hafa, miavaka. Dikany hoe manana fanatrehan'Andriamanitra izany, ny tena marina dia hoe Andriamanitra miaraka aminao an, Andriamanitra ao anatinao an, Andriamanitra manodidina anao an, Andriamanitra manohana anao an, Andriamanitra manampy anao. Afaka milaza ve ianao hoe Andriamanitra manohana ahy sy manampy ahy? Raha Andriamanitra izany manohana anao sy manampy anao, tsisy ranomasina mena hahasakana anao izany. Tsy misy tany efitra andalovanao ka tsy hisy famatsiana eo amin'ny fiainanao. Za zany tena tsarovy ity manomboka amin'ny andro androany, tsy hisy andro anakiray ka tsy hisy famatsiana eo amin'ny fiainanao. Tsy hisy andro anakiray ka misy blocage any ka manan-kery eo amin'ny fiainanao. Tsy hisy andro anakiray ka ny manodidina anao tsy hahita hoe misy zavatra hafa mihitsy rehefa ity vehivavy ity na rehefa le lehilahy ity miditra ato anatin'ity trano ity, hafa mihitsy ny zavatra mitranga. Ataovy amen mafy be amin'ny fonao rehetra. Kalasy anabavy. Zany ny fiainana tsara indrindra hoe Andriamanitra mihitsy miaraka. Andriamanitra manampy, Andriamanitra manohana. Ary rehefa Andriamanitra no miseho eo, tsy maintsy mahatalanjona sy mahagaga ny zavatra mitranga. Mba teneniko eo akaikinao hoe ho arahana famantarana manokana ny fiainako hoe. Hoe Andriamanitra miaraka amiko. Amen ve zay? Fa ahoana no ahafahako mihazona ilay fanatrehan'Andriamanitra? Ahoana ny ahafahako manokatra varavarana lalandava ho an'ny fanatrehan'Andriamanitra? Hidina hiditra ao anaty fitaizana isika ary. Voalohany, condition voalohany, fepetra voalohany dia izao, tsy maintsy ateraka indray. Tsy maintsy ateraka indray. Tsy maintsy mandray an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainanao manokana ianao. Io izany rahalahy sy ranabavy, tsisy resaka hoe voahosotra ve ianao, tsisy resaka hoe nandray tsodrano ve ianao. Fa ny resaka voalohany miaraka amin'Andriamanitra dia izao, efa naterak'Andriamanitra ve ianao? Tsisy resaka koa iza ny anaran'ny pasiteranao. Tsisy resaka koa io hoe aiza nareo mivavaka, tsisy idiran'izany io. Za tena mananatra antsika tsirairay avy mihitsy, tsika mpijery televiziona, tsika eto amin'ny fiangonana ihany koa. Io zany tsisy hoe fiangonana zokiny io sa fiangonana zandriny. Tsisy an'izany eo. Aoka ny fiangonana zandriny tsy hieritreritra hoe ny anay fifohazana. Aoka ny fiangonana zokiny tsy hieritreritra hoe ny anay ny tsaratsara kokoa. Fa tsisy resaka an'izany ny fiarahana amin'Andriamanitra. Ny fanombohan'ny fiarahana amin'Andriamanitra dia izao, izaho sy ianao ateraka indray. Izay ny fanombohany. Izay ivavahanao rehefa avy eo tsy olana, izay mampahazo aina anao, izay mampandroso ny ara-panahinao, tsara foana ho antsika izay mihaino onjam-peo, fa ny fanombohany dia izao, tsy maintsy ateraka indray ny olona vao mahazo mahita fanjakan'ny lanitra. Amen. Voalohany ateraka indray. Amen. Izay mahatonga antsika eto am-piangonana. Misy an'i Pasteur Jono rehefa fidirana voalohany ohatr'izao, mampanolo-tena antsika tsirairay avy. Tsy hoe fahazaram-piangonana ireny, fa izao rahalahy sy ranabavy, tsy misy olona manomboka ao amin'Andriamanitra raha tsy manolo-tena ho an'i Jesosy izy aloha, raha tsy ateraka indray izy aloha, izany hoe fahaterahana indray ny fanombohana. Rahalahy sy ranabavy ô, tsisy olona vao any an-kibo dia manana copie. Ahoana hoy aho? Rehefa ateraka ny olona, zay vao manana copie. Fa na na zanaky ny président république ary raha mbola any an-kibo izy tsisy copie. Zay mahatonga anah milaza hoe tsy maintsy ateraka indray itsika vao manana ny fanatrehan'Andriamanitra. Zay condition voalohany. Faharoa dia izao, mila mandeha amin'ny fahamarinana. Lasaka anabavy ô! Mila manana hetaheta sy faniriana ianao sy za andeha amin'ny fahamarinana. Inona ny dikany hoe mandeha amin'ny fahamarinana? Ny antsoina hoe mandeha amin'ny fahamarinana dia izao, mila manana fiainana isika mikatsaka lalandava izay ankasitrahan'Andriamanitra. N'inon'inona ataoko dia Tompo ô, ankasitrahanao ve ity? Mety ve ity? Mety ve izao ataoko izao Andriamanitra? Indraindray tsika mikatsaka izay ankasitrahan'ny olona, izay mety amin'ny olona. Fa rahalahy sy ranabavy, raha mila ny fanatrehan'Andriamanitra isika, tadidio fa nen'i Daniela tsy nety tamin'ny olona ny fomba fivavakany, fa izao, izay nety tamin'Andriamanitra no nataony. Amen. Tsika izany, tsarovy, rehefa hivavaka ianao mety hisy namanao tsy hety aminy intsony ianao. Rehefa andeha mahitsy ianao hoe za tsy manao an'izany, ny anah ty ny lalako. Za tsy manao ohatran'ny nataonareo, nataontsika taloha, tsy hoe nataonareo intsony fa ataontsika taloha hoe hein? Ahoana ny fomba fiteny? Tsy manao an'ireny intsony. Mety hisy olona hiala aminao. Fa raha lasaka anabavy eo, raha ohatra ka ny fialan'ny olona sasany. Ny hahatonga an'Andriamanitra hiaraka aminao dia aleo ny olona sasany miala fa Andriamanitra miaraka aminao. Mba lazao hoe aleo ny sasany miala hoe fa aleo manana an'Andriamanitra miaraka amin'ny tena. Indraindray tsika aleontsika mihazona relation sasany toy izay Andriamanitra fa tena fahamarinana aleo ny sasany miala dia aleo Andriamanitra mahazo vahana. Mba teneno hoe aleo ny sasany miala hoe dia Andriamanitra mahazo vahana hoe. Lasa anabavy hoe mila mandeha amin'ny fahamarinana tsika.